fifaliana indray no andoloako ny arahabao anao manjo ny fahitalavitra MaTV amin'izao takariva izao. Ampanajana ihany koa no anasako anao anaraka ny fampalalam-baovao. Nanatanteraka fitsidihana tao vakina karatra omaly ny filoham-pirenena Andry Rajoelina nanatrika ny fanombohan'ny fanamboarana sy fanitarana ny ozinina fanamboarana simenitra atao hibitiny tena nandritra izany. Volaravo avy sy tsiraka torsan. Valo alina sy iray hetsy taonina ny simenitra novokarin'ny sementiste teo aloha ary akatra iray tapitrisa taonina izany aorian'ny fanitarana ity orinasa mpamokatra simenitra ao hibity ity. Ary ny fampitomboana ny famokarana io dia ampidina ny vidin'ny simenitra atao anatin'ny tsena anatiny. Ny vidin'ny simenitra 26 miliary ariary ny anatao masina, tonga ao Antananarivo 30 miliary ariary. Rehefa vita ity ozinina ity, ho soniavintsika eto androany fa ny objektifa ho tratrarina dia 70 dolara ny taonina, izany hoe 14 miliary ariary ny sakana simenitra 50 kiloa apetratsika sy voaka eto amin'ny ozinina. Ary indrindra indrindra ny mifanarahako tamin'ny sementiste izao, ny simenitra dia vokariny eto Antsirabe noho izany tsy maintsy ho mora fa rafa kely ny 5 miliary ariary mihoatra ny Antananarivo sy ny any Toamasina ny simenitra izay ho amidy eto. Mifanandrify amin'ny vinina ny filoham-pirenena ny amokarana atao anatiny ny entana ilain'ny malagasy ary fanamby ny 20% ny vola miasa ao anatin'ny sementisy dia malagasy. Tokony ho fierté nasionale aloha ity ozinina ity, izany hoe tokony malagasy dia mahatsiary tena fa tompony, na ny malagasy eto toerana, na ny mpandraharaha eto toerana, na ny diaspora izay any ivelany dia afaka manao petra-bola avokoa izany ho aksionera ao amin'ny sementisy. Noho izany ny sementisy orinasa antsika malagasy, antsika malagasy ilaina ny fahaizana avy any ivelany fa isika malagasy dia mba tompony avokoa. Izay ny zavatra napetratsika eto Toamasina. Mbola ao anatin'ny politika ny hamokarana eto toerana ny siramamy sy lafarinina ary ho amin'ny taona 2020 dia tsy hanafatra lafarinina siramamy avy any ivelany intsony isika eto Madagasikara. Nyresaka tamin'ireo mpandraharaha, ireo industriel dia nampiakarina ny famokarana lafarinina ary ho vita amin'ny 2024 ihany koa amin'ny minoterie de l'océan indien izay ao Toamasina, ka izany hoe amin'ny 2024 tsika tsy hanafatra lafarinina intsony avy any ivelany fa isika indray noa anondrana lafarinina makany amin'ireo nofo ravavy rehetra tao plasy tobivavy. Arivo amin'izao fotoana izao ny isan'ny mpiasa miasa ao anatin'ny sementisy ary malagasy no ankamaroany ao ariaorian'ny fanitarana dia hitombo izany.